Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 3 Jona 2022 amin'ny enora maraina hatramin'ny alarobia 2 Jolay 2022 amin'ny enora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka faritra Atsinanana Nosy. Tombanina tratra 10 km/h indraindray ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Voemara any Alatsinainy 20 Jona 2022. Mahazo fampitandremana amin'ny lokomena ny any amin'ny tanjona Bombaomby hatrany Voemara. Entanina izany rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny fotony. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana tanjona Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana malefaka indraindray ho avy atsimo no atsimonsanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 70 km/h ahatratra 50 km/h indraindray any avaratry Voemara. Anonjabe na herin'ny ranomasina avon'ny onja 2.5 metatra noho ny alondrano avy atsimo Atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro anorana malefaka ny atoato ho avy atsimo no atsimonsanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km/h anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 2.5 hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Tolanaro andrahona amin'ny sitokotoko ho avy atsinanana avaratra sanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ho avy atsimo kosa any avaratsy farafangana ny maraina ka mididina ny 10 km/h anonjabe na herin'ny ranomasina avon'ny onja 2.5 hatramin'ny 2 metatra ahatratra 2.5 metatra manakaiky ny Tolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena andrahona vitsy ho avy atsanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ahatratra 30 km/h indraindray anonjabe na herin'ny ranomasina avon'ny onja 2.5 metatra isy alondrano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kapo ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ho avy atsanana ny rivotra amin'ny fiando amin'ny fehim-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ho avy atsimo no atsimonsanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 km/h ahatratra 70 km/h indraindray manakaiky ny Morombe adiny mpanonjana anonjabe ny ranomasina avon'ny onja hatramin'ny 2.5 metatra ahatratra 2 metatra indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Tanjona Kapohatra any amin'ny tanjona Vilanandro andrahona vitsy na ibalika amin'ny masoandro ho avy atsanana atsimonsanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ahatratra 30 km/h indraindray adiny mpanonjana ny ranomasina avon'ny onja 2.5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava andrahona vitsy fivaova amin'ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 km/h ahatratra 70 hatramin'ny 70 km/h eo anelanelan'ny Mahajanga sy Analalava adiny mpanonjana ny ranomasina avon'ny onja 3.3 hatramin'ny 3.4 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby andrahona amin'ny sitokotoko ho avy atsimo atsanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h ahatratra 30 km/h manakaiky ny tanjona Bombaomby sy Analalava ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny ny atoandro sy ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 km/h otona adiny mpanonjana ny ranomasina anonjabe indraindray avon'ny onja 2.5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra ho latsaka ny 3.5 metatra kosa ny any ankafa.